Madagascar manolotra ho anao. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sukubi, gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao. Aretin-tsaina. Tantara nosoratan'i Nganaivo. Hovelomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Ianja. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahaefatra. Ah, tianao ery ny mikarakara an'ireo voninkazo ireo an? Ah, Safidy. Isan'iza ankoatra hikarakara an'ireto koa moa e? Afaka mifandimby tsika ka. Hum, aoka izao fa aza misahirana. Fa maninona aho kanto no ohatran'ny hoe miavona amiko izany foana e? Izany ve ny fahitanao azy? Izay no hitako sy tsapako e. Sa kosa ve nisy zavatra nataoko nampalahelo anao taloha fa tsy tsaroako? Hum, tsy hitako izay havaly anao momba an'izany. Dry, aro aiza sady ianao? Andraso aloha e. Aa, aza tazoninao ny tanako ry Safidy a! Mbola betsaka ny raharaha miandry ahy. Ka misy fanontaniana tiako apetraka aminao vetivety e. Eo moron-kanto fa inona ary ity e? Momba ny inona? Hum, tsy aholakolako ny resaka ka. Mbola mikasi-tanana anao nga Fidy? Inona no idiranao amin'izany? Valiho fotsiny aho moa e! Sao dia. Tsy mbola nikasi-tanana an'izany Fidy raha izay no tianao ho fantatra. Afa-po! Azafady amin'izay ianao fa hiditra hanao raharaha e! Lasa avy hatrany izy raha vao nahatazana an'i Fidy nitsirika anay tery am-baravarankely. Hum! Tsy mbola nikasi-tanana azy hono Fidy. Dada anefa dia nilaza ny mifanohitra amin'izany ao anaty diariny. Sa ve hoe matahotra an'i Fidy izy dia tsy mahasahy milaza ny marina amiko? Hum. Aleo aloha tsy nisitraka dia hiroso amin'ny dingana manaraka indray. Safidy, saika hiresaka kely amin'lah aloha vetivety e. Eh, ka na za koa aza mba manana resaka atao amin'lah. Ah, ny ahy tsotra ka. Zao a, Aza dia korontanin'lah be loatra kanto. Marary fo nge lty izy iny e. Fa za nga moa manakorontana azy e? Aa dia tsy haiko aloha fa zay ny fahitako azy e. Sady mitaraina aty amiko foana izy. Ary sao dia lah kosa ara no tsy mankasitraka ny fifandraisanay a? Aa za ndray dia tsy manakana anareo tsy hifandray velively. Fa zao letsy a. Asio fetrany ihany ny resaka ataon'lah aminy sao dia. Sao dia hitranga ny nafenina? Aa! Tsy izany ny saika ho teneniko lesy ry Safidy a! Hita fa izany no izy rangaha! Misy tsiambaratelo tsy tiana hivoaka ao! Eo indray elah le hitarika ady letsy ry Safidy, marina e! Ny tena marina ary izany e! Efa vaky mihitsy ny ady eo amintsika, ary elah no nahatonga an'izany. Mirediredy iss! Hoy elah! Izany no izy no Mba valio kely aho ray e! Avy taiza moa izany no nahazahoany solo vola be nanaovana ny mariaziny e? Mariazy izay makotrokotroka sy ny nanorenana ny tranony. Manginy fotsiny le vola be nomeny ny vadiny talohan'ny nigadrany. Dia fa maninona koa moa izany no misoratra amin'lah daholo ny lova navelan'i dada? Tsy misy na dia iray aza misoratra amiko, kanefa samy zanany naterany izao tsika roalahy. Ary farany sady lehibe indrindra. Iza no nitondra an'ilay fiara fotsifotsy nanenjika ahy iny ka nahatonga niharan-doza? Very saina nandritra ny 5 taona aho ary mbola verivery tadidy hatramin'izao. Hum! Tsy mahateny ialahy a! Avelako eo aloha hisaintsaina an'izay fa lasa aloha e! Hum! Tena miha tsy voafehy intsony izany toe-draharaha izany marina a! Raha izao no mitohy dia ho fantatr'i Safidy tsy ho ela ny marina rehetra momba ny nahafatesan'i Dada. Hum, tena ilaina handraisana fepetra haingana dia haingana Safidy ka. Nefa inona izany no atao e? Tsy mitsahatra mivoatra aloha hatreto ny fanadihadiana rehetra e. Hum. Soa ihany aloha fa nisy an'i Sitraka nanampy ahy ary tena mahafoy ny fotoana mihitsy. Tsy miala amin'ny Fidy aloha hatreto ny ahiahiko. Enga anie fa mba ho diso an. Raha tena tompon'antoka tamin'ny nahafatesan'i Dada tokoa mantsy izy e. Mety ho vitako ve ny handefa azy any am-ponja e? Zandriko iny, ary azo lazaina hoe nifandray am-po ihany izahay mirahalahy talohan'izao rehetra izao, raha ny fitadidiako azy aloha. Ohatray, ary misy moto mirimorimo be ity mifanena amiko ity, ary manitsy be aty amiko ange izany e, sady toa mamoaka basy ilay mitondra azy. Safidy, tsy naninona ialahy a? Sitraka, saika maty ary Sitraka. Nisy nifofo ange ny aiko e. Tantarao tsara aloha, jere anie raha tsy tora-kovitra mihitsy ialahy e. Ka raha iny izaho nitondra fiara niakatra an'ity fiakarana somary mangingina iny no nifanehatra tamina moto izay somary nirimorimo mafy avy any ambony avy any. Namoaka basy avy hatrany avy eo ilay mpitondra an'ilay izy ary nitifitra variraraka ahy. Drekako eo. Soa ihany fa tafaviliko mialoha ny fiara dia mba tsy voa ny fiara io hitanao io. Andrekako ianao ô. Mampangoritsina mihitsy izy izany letsy. Dia mety ho inona hono ny anton'izao e? Fantapantatro ny ao ambadik'izao ry Sitraka a. Namono biby tsy nahafaty ialahy. Anjaran'lah indray izao. Azafady manelingelina anareo an! Sao dia mba azon'se fariparitana aminay ny momba an'le olon-dratsy? Raha ny endriny aloha inspecteur dia tsy haiko loatra fa nanao casque mangamanga izy e! Dia akanjo cuir mainty sy pataloha jeans. Izay ihany izao no azoko ambara. Eny e! Manampy anay amin'ny fikarohana izay ataonay izany fa aza manasy e! Miampy ny sary avy amin'itsy caméra de surveillance amin'ny magasin itsy ihany koa. Dia tsy maintsy tratra izay nahavita an'izao e! Fa mandra-piandry an'izay aloha dia tsara tokoa raha mba maka mpiambina manokana ihany se a! Aleo mihaino ihany ry zandry a! Tena zay mihitsy izao no ataoko inspecteur ka! Tena efa mihatra aman'aina moa izy ity ko! Ka izao an, aza misalasala mihitsy mampilaza anay mpitandro filaminana raha vao misy zavatra mampiahiahy an! Ah, voaray inspecteur a! Ary inona ity mampisafo loha anao? Humm, niresaka caméra de surveillance inspecteur teo. Ie, niresaka an'izay tokoa izy. Fa, fa ahoana? Izay vao tsaroako fa nisy caméra maromaro tao an-trano na tao ivelany na tao anatiny. Nefa ange dia tsy misy intsony eo na dia iray aza e! Izany ve? Ka tena mety manampy be antsika ange izany ry Safidy e! Tena tsy diso aho ry Sitraka. Nisy caméra tao an-trano. Tao amin'ny salon ny anankiray dia tao an-dalantsara ny anankiray. Ny tany ivelany indray moa izany teo amin'ny parking sy teo amin'ny vavahady. Dia nankaiza daholo anefa izany ka? Ka tsy maintsy hoe nisy nanala mazava ho azy e! Mba hoe hanafenana ny marina. Ilay izy koa moa tsy nisy nahafantatra ny fisiany afa-tsy hoe izay tao an-trano ihany ko. Ka nefa tena mahavaha ny zava-drehetra ny fahitana ny horonantsary voarakitra izany. Tsy tao amin'ny salon moa dadanareo no maty e? Humm. Avy eny amin'ny lalantsara ambony izy no nikodiana nanaraka ny tohatra nidina nankao amin'ny salon. Ka tsy maintsy ireo olona tao aminareo anie izany no nanala an'ireo caméra ireo e! Maninona anefa no nasorina? Tena misy zavatra afeniny ao matoa nasorina. Tena vao mainka mampitombo ny ahiahiko izy izany e! Soa ihany fa tadidiko iny. 18 Petit Beurre nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao. Aretin-tsaina, tantara nosoratan'i Ngianaivo. Novelomin'i Rakoto, Faly sy Neige. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo i Anja. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Trial.